Eo amin'ny taranja triathlon dia handray anjara amin'ny lalaon'ny sisiso ihany koa tsika ary amin'ny solarana koa indray izy ity no tanterahana efa ao anatin'ny fanomana tena tanteraka ihany koa ny ekipa pirenena malagasy amin'izao fotoana izao. Ny federation'ny triathlon Madagasikara zany dia efa manomana ny zanatsika malagasy nanomboka teo amin'ny fanaovana ny regroupement tao Antsirabe tamin'ny fahaenina ny volana aogostra lasa teo izay mifarana ny fahafito amby folo ny volana aogostra. Na izany aza dia mbola mitohy foana ny fanazaratena any amin'ny kloba tsirairay. Ny CGSO io moa zany a dia atao ao Larenao amin'ny fahaefatra sy fahadimy ny volana oktobra ho avy izao. Araka ny reglement fehen'ny lalao moa zany a dia izy mpifaninana anakivalo, efatra lehilahy, efatra vehivavy ka misy kategoria roa samihafa ireo zaza ireo. Izay zany a no ekipa hoentsika malagasy a andray anjara amin'io triathlon CGSOI atao Larenao io. Efa fantatra ve ireo ankizy solotenantsika? Amin'izao fotoana izao a dia mbola tsy fantatra izy valo mianadahy ireo fa faravantarany a ny faharoa amby roapolo ny volana septambra ho avy izao dia hivoaka ny lisitra ofisialy andrafitra ny atletantsika malagasy solotena amin'ny fotoana io. Aiza ho izay ny atao hoe avy teknika antsika ty amin'ny faritry ny ranomaiso mandehanana raha ity taranja triathlon ity? Raha ny taranja triathlon manokana no asiana teny a dia azo lazaina fa hoe mbola voaingana ihany tsika no nanomboka anazy ity. Nefa na izanona tsany a dia fotoana iray izao a ahafahanay teknisianina atao amin'ny federation mandrefy aiza ho aiza zany no misy antsika zao a eto anivon'ny nosy miravaviavy amintsika hoe mba efa tafiditra anatin'ny telo voalohany ve tsika samy mbola tena lavitresaka. Zany hoe fotoana iray zany ty andrefesanay a ny misy antsika malagasy.